Miarahaba tompoko, lasy tompoko fa fitonga soa indray atao anatin'ny fandarana adihevitra amin'izao takariva izao. Miarahaba antsika rehetra ihany koa natratra ny taona raika amby roapolo sy roa arivo satria ity no fandaharantsika voalohany amin'ity taona vaovao ity. Fandarana voalohany araka ny nambara teo a, rariny dia rariny tokoa raha mandray ny ministry ny serasera sy ny kolontsaina isika amin'ny ity hariva ity. Ramatoa Lalatiana Andriatongarivo no sady ihany koa mpitondra teny governemanta. Miarahabanao Ramatoa ministra, tonga soa tanatin'ny fandarana. Ya dia miarahabanao Mirana, ny miarahabantsika rehetra ny tokantrano any izay manaraka nyity fandarany ity any dia mamela tokoa raha sitrakao a mba hitondra ny teny firarintsoa ny vahoaka malagasy rehetra izay kanavaka ao anatin'izao hoe asaramandro izao, satria tsika mbola vao mindony taona engane mba ho taona hitapombiazana ho antsika rehetra, ho taona tsara kokoa an'ny firenentsika, ho taona hanaovana dingan-dava ho amin'izay emergence na ny fatratrarantsika ny fahatarany Madagasikara eo amin'ny lafin'ny fampandrosoana araka ny teny vetivetesy ny filohan'ny repoblika matetika ary tanjo ny governemanta iray manontolo amin'izao fotoana izao, dia manantena koa raha manantena fa hahazo fahasalamana isika rehetra ary indrindraindrindra ho lavitry ny ratsy a izao taona vaovao raika amby roapolo sy roa arivo izao. Rehefa fiandohany taona tahaka izao raha matoa ministra, fomba fanao ny mijery ny zava-bita teo aloha tamin'ny taona roapolo sy roa arivo iny a sy manome projection ihany koa hoan'ny taona raika amby roapolo sy roa arivo hoan'ny zava-bita teo anivon'ny governemanta, afa-po ve ianao tamin'ny asan'ny governemanta ankehitriny? Ngamba Mirana, heveriko hoe tsy anjarako no miteny hoe afa-po sa tsy, satria manana lehibe a ny premier ministre lehiben'ny governemanta, ny filohan'ny repoblika no manao ny evaluation na mitsara zany ny asanay ao anaty governemanta, dia angamba velako azy ireo ny hoe afa-po sa tsy amin'izay asa nataony governemanta izay. Ngamba izay ihany koa avy hatrany, satria rehefa mendoatra ny taona dia manitikitika foana ny resaka hoe fanolorana mpikambana anaty governemanta na ny remaniement, dia izay ihany koa no avaliko azy hoe tsy anjarako mampitondra teny governemanta zay fa ny premier ministre sy ny filohan'ny repoblika, ary teniny premier ministre raha teo zay teniny filohan'ny repoblika zay a no mahafantatra hoe navita ny asa ny araka ny tokony ho izy hoe ny ministra navaly ny contrat programme, satria nisan'la contrat programme ny fanaraha ministra tsirairay avy tamin'ny premier ministre sy tamin'ny filohan'ny repoblika rehefa nitendrena teto amin'ny ty toerana na ministra ity a, dia vita ve zay contrat programme zay a, efa nanomboka moa izay karazana evaluation zany na fitsarana izay a efa tamin'ny farany taona no nameno an'izay atao hoe antotantaratasy fanaovana ny evaluation zay ny ministera isantsokajiny a, dia heveriko fa anjaran'ny tompona andraikitra roa lehibe eto amin'ny firenena no mamaly an'izay fantaniana izay, mba tsy ohatrany hoe iverimberenana foana zany ilay izy ve sa tsisy remaniement zay no natonga nanatsidika an'izay resaka izay aty am-piandohana hoe ngamby iny ankinitsika amin'ny filohan'ny repoblika, ankinitsika amin'ny premier ministre lehiben'ny governemanta. Fa raha ny fijeriko manokana zany hoe ny asa nataon'ny governemanta tao anatin'izay taona roapolo sy roa arivo izay, dia eto a teiteny kosa mifotsy miangatra hoe nandalo vanim-potoana tena sarotra isika, enjana dia enjana no niainana ny taona roapolo sy roa arivo iny vokatry ny valana retina, ary tsy afenina fa betsaka ny tetikasa tokony ho nanomboka zany tamin'ny taona roapolo sy roa arivo iny a, na mety hoe nandeha aingakaingana kokoa niditra amina ohatrany hoe karazana vitesse de croisière angamba ny filazantsika azy a, izay voatery na nijanona mihitsy a na niato mihitsy a na hoe tena niada-pandezany vokatra ilay valana retina izy tsitsika teto Madagasikara ihany fa manerana an'izao tontolo izao. Itenenako hoe raha ohatra ka atao jery todika tokoa ny taona lasa, dia heveriko fa goavana be kosa ny ezaka nataon'ny fitondram-panjakana tena hoe nanao izay ifehezana niny valana retina COVID sivy ambin'ny folo iny, satria tena mahititsika Mirana fa manerana an'izao tontolo izao betsaka ireo firenena tena mbola miady mafy ao anatiny hoe vagy faharoa na vagy fahatelo amin'izay valana retina izay a. Isika eto Madagasikara misaotra an'Andriamanitra lehibe satria isika zao mba efa afaka manao ny asantsika andavanandro, fa ezaka lehibe na dia tsy tsapany olona aza ny ainany governemanta any zany tena hoe nanaovana atao hoe asa tsy fahita mihitsy a
tena asa tsy niainana hatramin'izay, asa tsy nieritreretanao atao hatramin'izay mihitsy a. Fantatsika fa nanome toromarika amin'ny filohan'ny repoblika sy ny premier ministra tamin'ireny hoe ny mpikambana ao anaty governementa rehetra aloha dia mamela ny asany fa miara-misalah daholo a manao an'ity ady amin'ny covid ity. Tena hoe ampanetretena kosa no ilazana mirana fa mba voafehzany izay valana retina izay ary na dia verina hoe tena tokony ho betsaka araka ny tombatombany ireo sehatra iraisam-pirenena aza ny olona lavo tamin'iny valana retina iny, mampalahelo foana moa na ray aza ny lavo ary anehoana firaisankiny zany amin'ny vahoaka malagasy sy ireo izay namony avany. Nefa kosa zany miteny hoe namana hoana namana hoana dia niezaka nataon'ny fitondram-panjakana ny leadership nananany filohan'ny repoblika nafatsika ny fe na ny fitaran'ilay valana retina zany hoe mba tsy tena hoe ripaka daholo ny malagasy rehetra ary indrindraindrindra ny isan'ireo narary sy nahita fahasitranana mba betsaka kosa ambony dia ambony zany ny taux de guérison antsika tamin'izay valana retina izay raha ampitahaina amin'ilay hoe taux de létalité zany na nytahany fahafatesana tao anatin'izay valana retina izay. Na manahoana na manahoana kosa aloha dia zah afaka milaza hoe niasa mafy ny gouvernementa, tsy miteny hoe afa-po zato isan-jato tamin'ny vokatra azo tamin'iny aretina iny, nefa afaka milaza kosa hoe raha ampitahaina amin'ireo fireneka fa tena mivoaka mpandresintsika teto Madagasikara. Ary zay no itenenako sady raha sitrako mirana satria misy ihany minimana paritaka ny resaka hoe hiditra confinement indray tsika atreto aloha ny governementa kosa dia tsy mbola nandray an'izany fanapaha-kevitra izany ka tsy tokony hoe ampifendrofendrona amin'izany ny vahoaka malagasy a, andrindraindrindra tsy tokony hoe ampitahorina zany ampiainana karazana psikozy zany le vahoaka malagasy hoe hitanareo fa hiverina indray mivalana retina fa kosa dia ny azo atao mirana manamafy ny fanentanana foana hoe aleo tsika miaro tena foana, marina fa tena andala-paresena tanteraka ny aretiny tsika, marina fa ndeha atao hoe tena efa vitsy ny taremarika zany isan-kerinandro a, kanefa na izana tsy izany raha tsy efa aotra mihitsy io taremarika io tsy afaka mikika isika hoe mpandresy tanteraka dia mila mitandrina zany a ireo fihetsika sakana rehetra le geste barrière a, fanaovana ny arotavana ny arovavahorina, ny fanajanana tsy fisiny fitangoronana be loatra, ny fanasana tanana matetika, ireo fepetra efa napetraka foana hoe mba hiadivantsika amin'ny aretina dia mba ho ajaintsika mandrakariva hijanonantsika amin'izao hoe mba tsy sanatria ny vavamiteny a hiditra amina vaky faharoa na vaky fahatelo fa tena hoe mba afaka hiaina ny fiainantsika andavanandrotsika noho izay fitandremantsika mianakavy izay. Resaka zava-bita ianao teo ramatoa ministra sesilany ny fanakianana avy amin'ny mpanohitra tato ato mahakasika izay hoe zava-bita izay farany teo ary moa ny filoha teo aloha Marika Ravalomanana nanao fanambarana fa hijoro amin'izay a amin'izao fotoan'izao a mahakasika izay hoe manambara fa tsy misy zava-bita ny governementa ka hijoro amin'izay izy ireo, manaona ny hevitra mahakasika izay? Amiko kosa aloha tena faratsipanahy mirana ny filazana hoe tsy zava-bita, tena hoe mijery amin'ny fo tsy miankatra zany e, amin'ny maso tsy miankatra, tena marobe ny zavatra nataony ity fitondram-panjakana ity a, nanomboka tamin'ny 5:30 sy 6:30, tsy hoe ato anatin'ny fitondram-panjakana dia miteny an'izany fa niaina sy nahita ary ohatrany hoe mba akaiky volan'ny fenoarina zany e, nahita ny zavatra natao, ny tetika asa niainga, ny ezaka lehibe nataony filohan'ny repoblika tena hoe mila miazakazaka tsika ary atao hoe mametraka pression mandrakariva ampikambana amin'ny governementa tsy ho varimbariana, tsy ho hitarehidrehitra, tsy hitarazoka hoy izy, tsy tokony hitarazoka mihitsy tsika betsaka ny zavatra andrasany malagasy amintsika fa tamin'ny taondasa misy zavatra goavana be a efa nataony jery totika izay tamin'ny faraika amin'ny 30 volana desambra fa raha tsy resaka fotsiny a mirana ohatrany hoe tsika izao a sambany teto amin'ny firenentsika nanangana an'izany hoe orinasa mpamokatra fanafody fary malagasy zany ange mbola tsy niainantsika lainga kosa raha milaza fa hoe zany tsy zava-bita ny ohatra ho antsika teto amin'ny ministeran'ny serasera sy ny kolontsaina sambany teo amin'ny tantara nisy an'izany hoe ahoana ny analefahana ny fahasairana ny olom-pirenena mitady rarahany anivo amin'ny fitondram-panjakana any na ny sampandraram-panjakana dia nametrakatsika n'ilay ivotoro a call center étatique zava-bita zany ho antsika fotsiny zao ny tranombokym-pirenena izay tsy nisy nanavaona andritra ny ampolo taonany maro namboaritsika ny ity
ORTM izay hita irantsika miasa ity na ity studio iresantsika amin'ny rahavavy ity aza dia efa zava-bitsy izany a ho an'ireo ministera samihafa tena niezaka ny lafi ny fampianarana ny lafi ny indostria izay nananganantsika indostria 2020 tao anatin'ny taona 2020 fotsiny a izany kosa tena ohatrany heveriko hoe lainga ny filazana hoe dia tena tsy nisy zava-bitamina ny azoko izany mahatonga ny olona miteny dia hoe satria tsisy fetraikany amin'ny fiainan'ny olona nefa kosa izany miteny hoe ny isan'ny asa noforonina fotsiny a tamin'ny indostria rehetra izay natsangatsika dia nahafahana izany nampiena na amin'ny ampahany ihany aza ny isan'ny olona tsy hanasa fa rehefa mienana e ny isan'ny olona tsy hanasa mirany dia dikan'izay izany a mba afaka miaina ireny olona mahazo asa ireny a misy fetraikany foana izany amin'ny toekareny takan'izany ihany koa hoe ny ady tamin'ny dahalo a natiana natiana izany misy distrika tena hoe nandritra ny taona maro dia tena nikaikaika tamin'ny asan-dahalo a tena hoe vita ny misoroka an'izany ny resaka andeha ataontsika hoe ny alatromby a izany asa izany ny tsy fisian'ny fandriam-pahalemana izay niainana nandritra ny vanim-potoana lava tena niaina taty amin'ny atsasany mihitsy ny isan'ny omby very a ny sezaka izany tamin'ireo pisin'omby izany izay natsofokontsika tany anatin'ireo omby ireo a ny tiako tenena hoe nisy ny natao hoe mandainga kosa ireo laza hoe tsisy ny natao fa za manaiky hoe mety tsy ho eony eo ny ny fiatraikan'izany asa izany ny Paris hoy izy ny fomba fitenena izay Paris ne se fait pas en un jour tsy vita ao anatin'ny ray andro izany dia tsy tsapa ao anatin'ny ray andro ihany koa ny vokatra izany asa atao izany fa kosa hita tsy kelikely na mitarimarika na atao hoe amin'ny zavatra iainana andavanandro izay ezaka atao ny fitondram-panjakana izay resaka hoe vidinentana satria izay nge ny tena andrangita ny mpanohitra izany ny vahoaka amin'izao fotoana izao dia vidinentana io vidim-bary io efa filohan'ny repoblika tena mihitsy nandray an-tanana azy talohan'ny fialan-tsasatry ny krismasy teo a dia nyteneny ny filohan'ny repoblika mihitsy hoe tsy maintsy tonga eto amintsika ny vary na farany SPM orinasa malagasy orinasa mpanjakana malagasy izay natao anafatra vary mihitsy mba nalefahana la vidim-bary any an-tsena amin'ny folo faharoapolo ary amin'ny farany ity volana ity izany no isy ambaratonga ny fahatongavana izay vary izay a itenenako hoe misy ezaka atao tsy ho tsapa tsy ho ary ho tsapa ao anatin'ny ray andro fa mandainga kosa ny milaza hoe dia tena tsisy nininina vita ary sambany tamin'ity fitondram-panjakana ity ny hoe tena nandeha tany anatina distrika mihitsy ny ezaka izay natao mba araka ilay teny ny filohan'ny repoblika foana hoe mba tsy isy tsony a distrika izay adino fa nanatsidika ny resaka mpanohitra ianao teo sy Andriamatoa Marikaravalomanana izao ny zavatra tiako hisarihana ny sain'ny olom-pirenentsika mirana ny malagasy rehetra io a efa hita be mihitsy izany ilay kajikajy politika ilay stratejia politika izay ataon'ny mpanohitra dia ny hoe tamin'ny faraparany volana desambra ary zareo a dia nandrangitra ny amin'ny hoe tsy azo ekena intsony izao ijoro izahay dia nao mafisi ny filoa teo aloha izay izay nambaranao teo tamin'ny fiandohany ity taona ity ny antony dia tsotra ny fomba kajikajiny mpanao politika izany a dia ny hoe rehefa volana janoary a satria miditra maintso ahitra ny vahoaka mbola tsy miakatra ny vary aloha tsika raha teo noho ny fiovaovan'ny toetrandro na ny changement klimatika sahirana amin'ny resaka orana amin'izao fotoana izao misy ahitany sy ny sisa dia hoe atao izany izay afeno ny kapoaka izany hoe misy karazana singa izany voavory rehefa tonga ny janoary dia hoe ao no apoaka izany ilay atao hoe krizy politika na ohatrany hoe nietsika amin'ny fanakorotanana izay tiana atao izany izany a mialatsiny efa fomba fanao mahazatra zany efa ampozina izany e inona moa ny zavatra nisy teo aloha teo ry zareo nandeha niezaka nanangona olona tany amin'ny faritra tany a tsy nahazo olona sadasada ihany lay etsika hoe nitety faritra sy distrika ny teo anivo ny RMDM dia rehefa tsy nahazo olona dia ino Marikaravalomanana tenany fa izy indray nirotsaka nitety tsena isan-karazany fa ehe tsy taitra ihany la vahoaka malagasy izany dia ny hoe aa amin'ity volana janoary ity amin'izay atao izay ampipoaka azy ary izay no tiako hisarihana ny saintsika olom-pirenena voalohany tsika mpianatra satria matetika rehefa anao etsika fanakorotanana takan'io izany dia any amin'ny mpianatra foana ny kitihana voalohany dia tsy maintsy ahitana zavatra andeha atao hoe mampiteraka fahasorenana hoan'ny mpianatra izany ny mpanao politika dia io izao ny ONS izay za tsy miteny hoe fitakiana raha politika nataon'ny ONS fa misy tafiditra politika izany hoe naharo zareo samy zareo teo aza
tsy nifankahazo hevitra tamin'ilay teto ampefiloha hoe ny sasany teny hoe zay tsy nieritreritra an'izany hoe isy savorovoro sikorotana takan'iny volena misy tonga dia hoe ny hainao manjery ny mpanohitra ny tonga voalohany eo an-kianja dia manao direkta na manao mivantana hoe zao ny zavatra mitranga eto efa vahomana nge zany ny dikany mirany dia le mpianatra foana zany no mora etsehana ary zay no tiako itenenana antsika mpianatra hoe tandremitsara fa matetika atao fitaovana foana izay mpianatra izay ho anatina hetsika ara-politika tahakan'izao ary io akajikajy efa hita mazava hoe apetraka zany hoe ahoana no ampietsehana ny vahoaka amin'ity volana janoary ity dia miteny ny mpanao politika dia misy hetsika tampoka mipotra izany a ny zavatra tsikaritra dia atao ohatra ny hoe atao izay andranitana ny vahoaka malagasy ary izay koa no isariako ny saintsika olom-pirenena rehetra tsy akanavaka rehefa volana janoary ohatra n'izao zany dia manana n'izay ohatra ny hoe alaim-panahy hanao fanakorotanan'izay ny mpanohitra fa za mieritreritra hoe olo-kendritsika vahoaka malagasy a afaka mandinika amin'ny fotony a hoe zao ve a ny zavatra misy iaina n'ity firenena ity a mety ve sa tsy mety ny anaovana fanakorotanana indray satria inona moa ny tadiavin'nympanohitra ne dia hoe te hiverina eo amin'ny fitondrana izy ary maro karavalomanana izany malala amin'ny fotsy miangatra fa raha ohatra ka fifidianana mandeha araka ny tokony ho izany sarotra ny mbola alana iny e ary izy raha to efa nahazo taona dia raha ohatra zany hoe andeha amin'ny fomba demokratika mahazatra ny eritreritra haka fitondrana indray maro karavalomanana na ny mpanohitra sarotra be ny fitondram-panjakana koa tsy adala ny vahoaka fa mahita hoe tena misezaka betsaka ataon'ilay fitondram-panjakana za tsy miteny hoe lavorary tsy miteny mihitsy hoe lavorary fa kosa tena hoe mba mijery amin'ny maso tsy miankatra zany hoe tena miasa ilay fitondram-panjakana ka rehefa zoiny zay rehetra zay sarotra ihany ny iverenana eo amin'ny fitondrana zany dia tsy maintsy amin'ny alalana korotana no ezahana iverenana eo amin'ny fitondrana mba hoe ny tanjona amin'io nge dia hoe rehefa misy savorovory zany dia hoe andao anao fiarahamitantana andao anao fiarahamidinika efa zany nge ataontsika hoe klasika nge le izy fomba fanao mahazatra ny mpitondra politika ane zay efa zay ny itenenako hoe na isika mpianatra na ny olom-pirenena dia asaina andanjalanja tsara ny zava-misy a tsy fotoana ny fanakorotanana ny vanim-potoana tahaka izao asiako resaka kely raha matoa ministra raha sitraka ao mahakasika ny plan émergence madagasikara satria iny koa isan'ny hitondran'ny olona fanakianana aiza ho aiza ny makasika an'izy io amin'izao fotoana fanatantarana an'izy io satria iny koa anisan'ny vina izay goavana napetraka ny filoham-pirenena hoentina ampandrosoana madagasikara tamin'ny flankevitry ny ministra inefatra na indimy mientaona talohany fitsarana tamin'ny krismasy iny a dia io resaka plan émergence madagasikara io hatrany nodiniana nanompana nampahampotoana betsaka zany a tao anatin'ny filankevitry ministra dia samy mitondra ny tetikasa ny ministra isantsokajiny hoe ahoana no tena hitondrantsika fanovana lehibe zay le hoe émergence l'émergence zany tsy le asa fanao andavanandro a ary zay no tiako ampitaina amintsika hoe ny visionna ny fomba fijerin'ny filohan'ny repoblika io tena mahita zavatra goavana izy ho an'ity firenentsika ity hoe firenena malagasy manan-karena mendrika zavatra goavana zany fa tsy hoe ilay fomba fanao andavanandro kely dia manao ohatrany hoe tiptop mialatsiny amin'ilay fitenenana fa aloha mba mijery zavatra lehibe tsika satria mendrika an'izany ty firenentsika ity dia nodinian'izay plan émergence madagasikara zay dia vonina zany ny gouvernement tamin'izao fotoana izao vonina amin'ny filohan'ny repoblika hampafantatra amin'ny fomba ofisiala n'izay plan émergence madagasikara izay a amin'ny fahasivy ambin'ny folo ny volana janoary ho avy izao izay fitsingerena ny taona sivy ambin'ny folo sivy arivo moa nandray fitondrana andray matoa filoha dia roa taona katroka zany amin'ny sivy ambin'ny folo janoary io ny nandraisany an'izay fitondrana izay dia mampafantarina amin'io zany hoe ti ilay drafitra émergence madagasikara ary io ifampidiniana amin'ireo mpamatsy vola zay efa naneo ny fahavononany ihany koa hoe hanampy atsika ary io mba tiako asiana fanazavana kely mirana misy miteny manko hoe fanganareo mila mpamatsy vola vahiny indray fangatsy hoe mahavita teny madagasikara eny tompoko ny toromarika nomeny filohan'ny repoblika dia ny hoe aleo aloha mampiseho tsika fa miezaka ty fitondrany tya amin'ny arena eo ampelatanany sy ny entimanany manokana
Den anau an sein fit und rapan zakana tauan natin zai rutona izai arranatikatre zike tena ressource propre an fan zakana daul ni akapiasan tit kasa lebe zai nyenge titom ti firene zike iti. Fa aleo izy mahita ny izay ezaka ataontsika izay ireo mpamatsy vola dia izay ry zareo vao resintsika lahatra ny olo tanana antsika dia mahita tokoa ny mpamatsy vola dia mampiseho hoe izay vonina hamatsy vola anareo a hoeto ary izay tetika asa izay izay ny atao hoe lalatsaina ny entana fa tsy ilay mahazatra hoe izay tsy afaka anao nininina mihitsy raha vao tsisy mpamatsy vola vahiny fa ty izany tena naseho an'ny fitondram-panjakana hoe ndao ntsika ampiseho fa manao ezaka isika io rovan'ny Madagasikara io tena hiezaka manoka ny fitondram-panjakana nefa tena tsy vita nandritra ny 25 taona io tena ampisehoana hoe rehefa manao ny fitondram-panjakana amin'ny ezaky ny tenany manokana dia mahavita ary izay ilay afatra teny filohan'ny repoblika ampitaina hoe amin'ireo mpamatsy vola hoe jereo izay fa manao ezaka ka raha hitanareo izay fa manao ezaka dia ampio raha hitanareo koa izay fa tsy miezaka dia aza manampy mahita ny mpamatsy vola ary nametraka fitokisana ny mpamatsy vola matoa miteny hoe vonina izahay hamatsy a vonina izahay ara-dalana ary ametraka fiara-miasa aminareo dia andao ary hoeto izay tetika aza izay dia andao hifandresy lahatra isika izay ilay ho atao anatin'ny plan émergence madagasikara amin'ny 5 ny volana janoary Isan'ny nahatonga resabe koa tato ato ilay fatratrarana volamena 370 kilao tatsy Afrika Atsimo mandeha ny ady hevitra isan-karazany hoe tsy matotra ny fanjakana na nahoana no nahatonga n'iny volamena iny tavavoaka tany ivelany tatsy Afrika Atsimo voatratra fa tsy teto amintsika no natratrarana izy iny inona marina zava-misy raha matoa ministra ya mamela tokoa ianao a mba izay moa mampitondra teny governementa e ary izay le resako foana matetika hoe zaho miresaka loha hevitra mety hoe tsy mifandraika amin'ny ministera izay antsoroako izany hoe ny ministeran'ny serasera izay misy atsika na ny ministeran'ny kolontsaina ihany koa fa miresaka lafinjavatra izay mety ho tsy ao anatiny izay andraikitra izay kanefa amin'ny mampitondra teny governementa raha vao ilay loha hevitra edikevitra ao anatin'ny filankevitry ministra na ao anaty filankevitry ny governementa dia manana dity a zany mitondra n'izany fanazavana izany a amin'ny olom-pirenena ao anatiny hoe fitantanana mangarahara izay tiana apetraka eto amin'ity firenena ity ka io resaka volamena 375 kilao io mirana izay tratra tany Afrika Atsimo a dia noresahana tao anatin'ny filankevitry ministra tamin'ny alarobia lasa teo dia rariny izany a mampitondra teny governementa raha manana didy a manazava amin'ny olom-pirenena hoe nodiniana tao io ilazana ihany koa izany hoe tsy sanatria hoe tsy miraharany zava-misy eto amin'ny firenena ny fitondram-panjakana fa raha vao misy ny olana dia tsy maintsy voadinika ao anatin'ny filankevitry ny ministra na ny filankevitry ny governementa dia nytoromarika voalohany meny filohan'ny repoblika mikasika n'io trafika na volamena io aloha ary izay ny tena zava-dehibe dia ny hoe tsy mety a raha very ny fitokisan'ny vahoaka sy ny fitokisan'ireo mpiara-miasa amintsika amin'io resaka volamena io ka tsy maintsy atao ny fomba rehetra handravana ilay tambajotra satria fantatra ny hoe tambajotra ilay izy mirany atao ny fomba rehetra handravana ilay tambajotra tsy maintsy jerena daholo ny tompon'andraikitra rehetra voakasika ao anatin'io ary ny zava-misy a efa hita fa nisy ny atidony kotrika an'io trafikana volamena io izay efa tambajotra atao hoe mafia mihitsy ilay izy mirana satria na ny fomba atao hoe nanodinana ilay procédure aza tsy nanao ny procédure rehetra izay tokony atao izany hoe zotra miangeto Antananarivo dia jerevana somary antsokosoko ihany a tany anivo ny ACM tany ny aviation civile de Madagasikara fa tsy nalala ny ladoany tsy nalala ny polisy pirenena tsy nalala ny ministeran'ny fahasalamana tsy nalala ny gendarme izay manara-maso eny amin'ny seranam-piaramanidina nefa ilay izy zotra izany tokony hoe zotra miala eto Antananarivo ary ny lainga voalohany natao dia hoe zotra nasionaly izy io zotra manokana na vol privé andeha any Toliara rehefa tonga tany Toliara nefa dia hoe manao escale teknika fotsiny eto Toliara fa tonga dia andeha any Johannesburg ary teo ny hoe nisy antso a avy aty amin'ny aviation civile centrale nakany amin'ny aviation civile miandraikitra an'izay resaka fikirakirana ny zotra mpiaramanidina izay a tany Toliara izany hoe ny sampana izany tany Toliara hoe ataovy ny formalité na ny pitsopitsony izany a fa efa nahazo ny alalana rehetra ny angata ty Antananarivo izay tsy nisy nalalana izany reo raha fampanjakana tokony iandraikitra azy a ataovy ny formalité dia
alefa makany Johannesburg io fiaramanidiny io. Zany zany zao dia efa manahirana izy raha tokony ho izany dia hoe vao miainga eto Antananarivo dia efa nisy ny fisavana izay natao fa tsisy nalala ny fiainganan'ilay zotra teto Antananarivo afa-tsy ny CM irery ihany dia satria izy ny nanome an'ilay alalana dia tsisy nalalana izany fiaingan'ny zotra izany dia mazava ho azy zany tsisy ny fisavana izay tokony ho natao teto Antananarivo ary rehefa tonga tany Toliara ihany koa dia teo izany vao nalala ny ladoany tany an-toerany satria gaga ihany zany misy zotra misy fiaramanidina mipetraka io dia ahoana mikasika an'io dia hoe efa nahazo alalana tamin'ny ACM io dia mba ho savaina ihany izy ireo zany dia rehefa nisavaina ny entana sy ny sisa nafenina tany amin'ny toera tsy hita tany zany volamena satria tsy tao anatiny ilay bagage main satria rehefa tonga tany Afrika Atsimo dia ilay bagage main nitondrana an'ilay volamena izany hoe ilay entana amin'izao iny izany fa tsy ilay entana ataony anatin'ny sotiny filazantsika azy fa tena eo no hoe misy firaisana tsikombakomba tamin'ilay kompanie mpitanterana na ilay STA zany izay mariako tsara fa teratany vahiny ny tompony io STA io ary azo jerena amin'ny Google azo jerena amin'ny documentation rehetra momba ny resaka kompanie mpitanterana vahiny hoe iza ny tompon'ilay fiaramanidina satria hitako ihany misy fiampangana olona akaiky ny fitondrana ny tompony io izay tena tsy mitombona mihitsy ary tiako apetraka mirana fa ny filohan'ny repoblika tenany na ny mety toromarika hoe za na ny fianakaviako na ny olona akaiky ahy tsy tiako mihitsy na misy resaka ray gramana volamena azy ka tafidifiditra anytenako na ny olona mpiara-miasamo raha sanatria misy zany ho ny filohan'ny repoblika ary zay tena zava-dehibe mihitsy toromarika nomeny anay tao anatin'ny filankevitry ministra dia hoy izy hoe na ny olona farany izay akaiky azy ka vo marina ao anatin'ny fanadihadiana fa tena nanao dia aoka izy a hamaly an'izany asa ataony izany zany hoeoka izy mba hoentiny eo anatrehan'ny fitsarana ary ahazo ny sazy mendrika azy fa tsy misy io fiangarana hoe akaiky any ana na alako bikastiktare na hoe ohatrany hoe ty olona akaikiky ny fitondrana dia sanatria ho arovanao anatin'ilay izy fa rehefa vandana dekara ary nizaniza hoy ny filohan'ny repoblika tompona andraikitra voakasika ao anatin'io raharaha io dia aleo a enjehana maninona ny hoe tany Afrika Atsimo voatratra ilay izy satria izay niteneniko anao izay izany aloha ny atao hoe afetsifetsena natao tao anatin'ilay raharaha mba hanafenana ny fisian'ilay volamena tao anatin'ny fiaramanidina mazava ho azy izany fa ny fanadihadiana dia tsy maintsy ampiseho hoe hatraiza ny degré ny firaisana tsikombakomba na ny complicité an'ilay kompanie mpitaterana anabakabaka sy ny tao anivo ny ACM ary raha sanatria nisy olona naniraka ny ACM hoe iza nanome baiko ny ACM dia tsy maintsy ho tratra ao anaty fanadihadiana io ary indrindraindrindra mazava be ny toromarika nataony filohan'ny repoblika hoe tsy maintsy mitory ny fitondram-panjakana mitory eto an-toerana zany amin'ny alalan'ny direction de la législation et du contentieux au niveau fiadinany primatura fa ihany koa mipetraka amin'ny fampirarahana ny amin'ny firenena afrikana tatsimo a ampodina faran'izay aingana ny volamena isy ireo olona ireo izay tokony atao extraditionna hoe ampodina eto zany mba ho tsarana ary hotoriana ary ny zavatra fantatra zao reo rola tavela tamin'ilay dimy rahalahy izay tao anatin'ny passager a dia efa ho atolotra ny fampanoavana izany hoe manaraka akaiky an'io ny vaoaka malagasy ary zany mitovy hevitra amintsika rehetra hoe aleo mba hangarahara ny fanadihadiana rehetra ary aleo mba ho fantatra ny valin'ny fanadihadiana fa tsy hoe any dia mangingina any fa aleo fantatra ny valin'ny fanadihadiana ary ho voasazy daholo a ny tompony andraikitra rehetra tsy akanavaka na izy izy na iza na akaiky any anina izy na avany anina izy na zanaka mpanao politika izy izy na iza aleo voasambotra daholo fa tsisy ambony lalàna eto amin'ity firenena ity inona zany fepetra tokony ho raisin'ny fitondram-panjakana mba tsy hiverenany tranga tahaka izao intsony ia ino moa izany dia tiako ihany manamarika hoe ny filohan'ny repoblika efa nandray fepetra maromaro zany ny fanesesy a ary ny oana tamin'ireo tompony andraikitra isantsokajan'ireo zany tsy maintsy isy aloha ny fepetra ho raisina ohatrany hoe ny sanction administrative ny sanction disciplinaire ho an'ireo zay voarango voasarangotra ao anatin'ny raharaha fa hoe ahoana ny fepetra tsy hiverena ny trangajavatra tahaka an'izany tsony a dia zay ilay fivoriana na io efa nataony filohan'ny repoblika niaraka tamin'ireo tompony andraikitra ireo a zay voakasiky ny resaka hoe fifamovozana nabakabaka zany na voakasiky ny resaka arena ankibon-tany ihany koa dia ny ministera tompony andraikitra na io a ny resaka hoe sécurisation ny frontière antsika dia nisy ny fivorinana natao teo anivo ny ministèra ny raharahambahiny a tamin'ny omaly a niaraka tamin'ireo ministra misahana ny sécurité
ministry ny fiarovam-pirenena ny ministry ny filaminana anatiny na ny polisy zany a dia ny sekretaram-panjakana miadidiny zandary a ministry ny fitsarana dia ny ministry ny arenakibontany a ny fitaterana satria ny fitaterana misana ny fitaterana nabakabaka dia ny tompon'andraikitra sika atao ministera ny serasera ihany koa zao partie prenante n'izay vondrona miara-midinika izay zany hoe inona ny vahaolana atao anatiny io raharaha io zany a fa ny fanamafisana ny fiarovana ny abakabakatsika zany a dia izay efa nisy a réunion stratégique et opérationnel zay natao hatry ny omaly a ary anamafisana n'izay fepetra samihafa izay Mialohan'ny amaranantsika ny fandarana satria manapetra ihany ny fotoanantsika amin'ny tsitakariva ity mandeha mihitsy ny fotoana misy ny efa nyresana tany mbola mahakasika ny COVID-19 fa somary iverenantsika ho resana kely a ireo firenen-dehibe indrindra ry zareo eoropeana ny Etazonia efa miroso amin'ny fanaovam-baksiny fahobe ho an'ny vahoakan'izy ireo amin'izay hoe fampienana ny COVID-19 fa tsy hiparitaka any amin'ny firenen'izy ireo aiza hoe izy Madagasikara inona fanapa-kevitra raisin'ny fitondram-panjakana manoloanazay hoe fanaovam-baksiny izay mahakasika ny COVID-19. Iny efa mazava ny toromarika izay noraisina sy ny dinihana teo anivo ny filan-kevitry ny ministra dia ny hoe ny fitondram-panjakana tsy manohitra mihitsy ny hoe fahitana ny vaksiny ary miarahabarra misy sy hita izay vaksiny izay fa kosa aleo hojerena aloha ny mety hoe fiatraikany tsara zany ho an'ireo firenena efa miazakazaka mampiasa azy fa aleo tsika mba hanindraindra ny vitantsika malagasy inona fotsiny nandanitsika volam-panjakana nananganantsika ny fary malagasy a raha ohatra ho avelantsika indray ny vokatra hitantsika fa hiazakazakatsika any amin'ny vaksiny izay hitany vahiny tsy aleo ve ny antsika aloha no asandratra izay politika atao hoe fomba fijery napetraka ny filohan'ny repoblika izay a no oetintsika ary ampiary ny gouvernementa hoe tsy miazakazaka aloha tsika ny anatin'ny vaksiny fa aleo aloha jerena ny fiatraikany satria mihady hevitra be deaibe zao ny zava-misy hoe tohatra ny teste positif ihany ilay olona izay nanao an'la vaksiny tany amin'ny firenena tany ivelany tany tany Etazonia tany Frantsa ny sasa moa hoe somary misy réaction zany rehefa natao an'la vaksiny ka zany rehetra izany mila mahelo antsika aloha zany malina tsara zany hoe tsy avy hatrany dia miazakazaka io ny vaksiny satria ry zareo dia ny teny a naneo Frantsa aza hoe na dia hita aza hoe izy ny vaksiny mety mbola any amin'ny enim-bolanany vao tena hita ny tena fiatraikany fampiarana ny vaksiny zany hoe mbola tena sahirana ry zareo tsika nefa manana ny CVO ary ny CVO efa ny rahantsika rehetra ny ainany ny fiatraikany zao tsika miaina amin'ny fiainana andavanandro zao any aza donona fa ny olona mety manambanimbany an'izany na mety hoe tsy mahatsapa an'izany mirany fa za miteny ianao fa izao tsika afaka miaina amin'ny fiainantsika andavanandro tsy mihiboka izao ntsony vokatry ny fananantsika CVO fa raha tsy nanana an'izany tsika raha tsy nysorokatsika olona fito tapitrisany afaka nihinana sy nampiasa ny CVO ary zao tsika manana ny CVO plus vokarin'ny farmamalagasy a raha ohatra tsika ka tsy afaka ny nanana ny reny mety mbola ny hipoka tsika ohatra zao ny tany ivelany tany any krismasy farany taona ny hipoka tsika mba afaka ny aina ny fiainantsika andavanany zany hoe zany ny fiatraikan'ny fanafody hitantsika kosa aloha dia efa iainantsika zao ary zava-dehibe zay dia aleo ny antsika aloha nytoizantsika ny fanindraindrana azy sy ny fanaparitahana azy raha tsara ny vaksiny a tsy adala ny fitondram-panjakana ny arina any mandinika hoe mety sa tsy ho an'ny voaka malagasy fa ny amin'izao aloha kosa dia aleo ny antsika ny vokarintsika eto a mba te anao ohatra ny asiako fanamariana kely raha sitrakao mirana satria ohatra manahirana ihany la adhevitra eto amin'ity firenentsika ity tamin'ny mbola tsy niteny ny fitondram-panjakana mikasika ny vaksiny io dia no ampangaina hoe tedavina ampidirana vaksiny miaraka amin'ny Bill Gates dia aminonany malagasy eto amin'ity Madagasikara ity rehefa nazava ny toromarika nome ny filohan'ny repoblika hoe tsy manao vaksiny tsika aloha aloha ny fanafodintsika no indraindraintsika dia hoe hovonoana ve zany ny malagasy tsy homena vaksiny zany hoe na homena vaksiny zany na tsy homena vaksiny dia lazaina fa vonoana ihany vaoka malaka zany hoe la zavatra ataon'ny fitondram-panjakana mihitsy ny manahirana io mazava be ny tanjona hoe raha ohatra ka hahavita ity fitondram-panjakana ity satria zao miditra mimondana isika amin'ity taona any amin'ny volana jona jolay zany tsika tena hoe roa taona sy tapany ny fepotoana ny asany ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao ny filohan'ny repoblika dia mazava ho azy zany fa rehefa mimonda ohatra zao dia tena hoe
mahita amin'izay izany mpanohitra hoe ratafa, miala tsiny amin'ilay fiteniny tanora, ratafa hita amin'ity mi-mandaty iny dia sarotra ny andresy azy amin'ny fifidianana manaraka. Dia mazava ho azy izany fa eo ry zareo mandrovitsia dia atao daholo ny fanaratsiana, ny fandotoana, ny fanasoketana, izay fanapaha-kevitra rehetra raisin'ny fitondram-panjakana. Ary izay zavatra izay tiako apetraka mirana hoe izay no mila hitandremantsika vahoaka malagasy ho tafiditra ao anatin'izay vovo izay. Mbola mitohy ny famokarana ny vokatra malagasy ny fanafody izay CVO plus amin'izao fotoana izao. Ary tsy ny CVO plus ihany efa mbola mitohy soma tsara mihitsy ka rehefa tsifaina, fa tsy ny CVO plus ihany fa io efa toromarika nomen'ny filohan'ny repoblika. Ary anisany eo anatin'ny emergence ny hoe mba hamokatra ny fanafody ilay tsikitsika. Misy karazany 350 izao ny fanafody vokarintsika ary hanomboka an'izany amin'ity taona 2023 ity, izay tsy mbola niainantsika teto ny hatramin'ny fanafody farany kely indrindra io, dia afarantsika ny ivelany, fa tsika dia tsy mba nahavita intsony, nahavita taloha dia avy eo ny matiny matiny ny orinasa mpamokatra fanafody malagasy, dia lasa manafatra tsika. Dia amin'izao tsika mba miverina amin'izay le hoe hitadiavantsika ny frearehana mahamalagasy, le fierté nationale zany, dia andao mba hamokatra ny fanafody tokony ilaintsika. Dia miroso amin'izany tsika ho amin'ity taona 2023 ity sy ny taona manaraka. Mbaranantsika ny adihevitra amin'ny takariva ity ramatao minisitra, tamin'ny faraparan'ny taona 2023 iny entitra dia entitra ny filohan'ny repoblika nanome baiko ny mpikambana eo anivon'ny governemanta, nefa ny anao foana no tazana eny amin'ny anamanjery miteny sy miaro ny fitondram-panjakana. Ianao rery ve izany no hoe natao hiaro ity fitondrana ity? Na hoe zarery ve izany resy lahatra dia miaro an'ilay fitondram-panjakana? Izy moa adidiko e, adidiko amin'ny mpitondra teny ny governemanta izany a ny manazava na miaro raha ilainy izany ny fanapaha-kevitra raisy ny fitondram-panjakana eo anivon'ny filan-kevitry ny governemanta, na eo anivon'ny filan-kevitry ministra, na niraka mpanaovy ny prime ministra, na mpanaovy ny filohan'ny repoblika ihany koa. Fa everiko fa matsapan'izay ny mpikambana ao anaty governemanta rehetra ny hoe tokony ilana izany, ary ny tenen'ny filohan'ny repoblika izay tamin'izay niarahabazy natratra ny taona vaovao, niarahabazy sy ramatovadiny a teny avoloha, dia izao ny teneny hoe mangataka aminareo aho izy plus d'engagement politique, izany hoe firotsahana raha politika misimisy kokoa, mangataka aminareo aho izy a mba atao hoe tsy sanatria izany hoe mijanona teknisianina foana, fa mba mirotsaka amin'ny lafin'ny politika ihany koa, miaro an'izay zavabita ny fitondram-panjakana izay, ary mampiseho hoe resy lahatra nareo anatin'izay asa ataontsika izay. Fa ao anaty koa moa nandresen-dahatra ny voaka malagasy mirana raha ny ao anaty governemanta aza tsy resy lahatra, dia mino fa tafita ny mpikambana rehetra ao anatin'ny governemanta, ary anamafy an'izay engagement politika an'izy ireo ry zareo a arak'izay toromarika nomeny ny filohan'ny repoblika izay. Mankasitraka anao ramatao minisitra, nanaiky ny vahiny tato anatin'ny fandaharana sao dia misy teny farany maranantsika tanteraka ny fandaharana. Ia, misaotra indrindra mirana namehany izay fe-potoana ny fampiresantsika izay, ary heveriko fa mba mazava amintsika hoe inona ny zavatra mitranga indrindra ireo atao hoe savorivory inina fironina izany, inina hatao izany eto amin'ny firenena ireo, dia mba mazava amintsika hoe inona ny kajikajy politika ao ambadika izy ireny. Ny tiako apetraka mirana dia ny hoe misarika antsika olom-pirenena rehetra ho tonga saina ao anatin'izay kajy politika tiana apetraka izay hoe amin'ny volana janoary, dia atao amin'ny fomba rehetra izay mpikorotana nyity firenentsika ity a, mpisavorovoro a, afe asao ny fitenenana sanatria amin'ny vava miteny hoe asiana zavatra may, asiana raha mandrika sy ny sisa. Fa io le ny tenenako antsika hoe inona moa ny tanjon'ny mpanao politika? Ny tanjon'ny mpanao politika ane dia izay iverenany eo amin'ny fitondrana izany hoe hakana fahefana, ary fantatra izy ireo ia teo fa raha ilatsaka izy sarotra ihany ny hakanan'izay fahefana izay, dia tsy maintsy amin'ny alalana korotana izany no ikasany anaovana n'ilay savorovoro hoe hakanan'ilay fahefana. Ka aoka tsy hosika vahoaka malagasy no lasa tafiditra anaty vovoka ho sanatria amin'ny vava miteny a ho ampiasain'izy ireo amin'izay tanjona ratsy izay, satria raha maratra ny anao tsy hita ilay mpanao politika e. Ohatran'ilay zazalahynkely naratra mpianatra tetsy amin'ny UNSAPFO izao naratra izy, dia iza moa izany mba mpanao politika anjery azy izao, nefa izay mahafantatra tsara hoe miparitaka ny volany anatin'ny université ihany soa ihany, fa tsy hoe ny mpianatra rehetra, fa misy ny manam-pahendrena ka mahatsapa hoe tsy ho
tsy hovoafandrika ao anatiny izany. Misy kosa nefa ny mety hoe tsy maharitra mena miravoravo dia hovoakarama sy ny sisa tenio ihany satria mbola vao manomboka ny volana janoary. Tsy nitondra nakaiza mihitsy a izany resaka fanakorotanana izany teto amin'ity firenena ity ary niezaka vita aoka tsy ampiemotra tsy emorantsika indray amin'ny alalana karazana déstabilisation politika tahaka an'izany. Ka izay no afatra tiako amin'ny taina ary tena nisorako ny fahafahatsika nanao an'ity resaka ity Mirana androany hoe mandiny tsara isika voaka malagasy, mandiny tsara isika mpianatra. Tena marina rariny legitime ny fitakiana raha ohatra hoe mangataka ny fidirana ho mpiasam-panjakana ny mpampianatra, ny mpianatra izany izay mivoaka ho mpampianatra eo anivon'ny UNS ohatra, fa tsy amin'ny alalana savorivory sikorotana mihitsy no hahatongavantsika amin'izany fa fifampiresahana sy fampiteniana araka ny tokony ho izy a. Ary rehefa mandeha ny fampiteniana izany ho malenge dia efa navita fitanana an-tsoratra mihitsy aza tao anatin'ny fampiteniana na ny tany antsiranana na ny teto Antananarivo e. Izany hoe tsy maintsy hita ny vahaolana fa tsy lalana tokony ho safidiana kosa ny sanatria anaovana ramandrika, anaovana savorivory amin'ny tena zavatr'olona. Le tany antsiranana ny izao Mirana tena mampalahelo mihitsy ny zavatra misy satria aiza ve Mirana dia raha ohatra tena hoe etsika mpianatra normal dia amin'ny andro maizina ve ny andeha andoro fiara dia mandoro fiara dia inona izany izao raha ohatra nandoro fiara dia tratra ve izany izao ny tanjony? Ny vakina ny vitrine ny resaka télécommunication teny amin'ny université dia vahaolana ve izao izany? Ny vakina ny birao an'ny directeur administratif et financier dia vahaolana ve izao izany? Dia ry zareo any ange vomafy ao anatin'ny tranganjavatra tahaka an'izany e. Ary nisy alatra mihitsy satria nisy ordinateur very. Izany ve mbola endrika fitakiana ve izany na ohatrany hoe endrika etsika ny mpianatra normal ve no hoe manao fandrobana ianao mangalatra ordinatera sy ny sisa? Ka izay nataoko hoe raha vao tafiditra ny mpanao politika ho a le izy a dia lasa tsy etsika normal intsony fa avy hatrany dia déstabilisation. Ka ny fitondram-panjakana tsy afaka hijery an'izany fotsiny amin'izao dia andray andraikitra dia ifametsiny eo indraytsika hoe isy ny fisamborana na nyfanagadrana tsy aleo ve entina amin'ny fitakiana pasifika na fitakiana anatina fampirarahana ny zava-misy satria ny teo izao dia hoe recrutement ny takiana dia mivadika amin'ny zavatra hafa tanteraka mihitsy ilay izy a hitanao mihitsy hoe zavatra calcule izany. Ka izay no itenenako hoe tsisy manana tompony amin'ny korotana eto amin'ny firenena, ndao sika hiaraka ifametanana ao anatin'izay fampandrosoana izay a. Efa naneho fahavononana ny filohan'ny repoblika ary nanamafy izy ny toromarika nomena ny governementa hoe andao ampiana atevenina izay ezaka atao izay satria miandrandrantsika ny voaka malagasy a, tsy tokony hodisoana fanantenana amin'izany mihitsy ny voaka malagasy. Mazava izay afatra ao izay raha matoa ministra, dia angasana ianao any nanaiky ny vahinda tao anatin'ny fandarana tamin'ny tetakariva ity a, isaorana ihany koa isika rehetra tany an-tokantrano izay nanaraka anay hatramin'ny farany. Mankasitraka ny teknisiana tao ambadika tao, mametraka ny mandra-pitafa ho antsika rehetra indray. Velomatompoko. Velomatompoko.